Forme le izy, de lumière, de mouvement. Ohatr'izay koa zao ny MRE, mouvement a, de roi a, de éclair. Zany hoe ianazy mpanao délivrance manao ohatran'ity lokon'akanjony ranabavy ity, ohatrany éclair be zay, de roi manao paozina mpanjaka, de misy mouvement fotsiny le izy, azonareo. Fa ty a tsy izany, fa ty tonga de hoe mivaha, hoe vahao zay no naresy lahatra anao hoe mila mivara nga za, de mila makao aho koa, de mivaha rehefa tonga ao. Zay no tonga de naresy lahatra anao hoe vahao ny oloko za. Ohatra mbola tsy atsibonao mantsy ny tanany hoe FLM, de leny iny, de ozy izy azotsika idirany reny e. Atsopony reny katolika, de lenakatra aty reny ny tena atsika e. Atsofony reny tanany, de leny eo rehefa miteny izy hoe MRE, atsika ihany. Atsofony reny tanany, de miteny izy hoe FCI, forme de anina mantsy reny zao, forme de le C zao. Am'izay fotoana zay chrétien ihany le izy, fa pasteur Lalaina mantsy izy io, tsy milamina be le izy, de atsofony ny tanany, de lena. Fa ty vaoany oloko ty, ohatra mbola tsy nanotsobotsoboka an'ity tao ny tanany. Misy fotoana nantany pasteur hoe le vaoany oloko ve zany tsy azony izy tam'izay le manao le club satanique reny? Ty zako mantsy ny pasteur tsy connecté amin'ny GPS reny. De tadidiko le izy voiny an-dalana hoe ary ty fiangonana ity zany le tsy connecté amin'ny GPS, donc zany no andeha ho idirako ranga, fa ao zany no afaka. Ny anton'le hoe GPS de zao: amin'iny le 17 2013 iny misy afara misy resaka hoe puce, manana dimy amin'ireny atato zany, manay président iny raha manana. De raha ohatra zany hoe iny misy olona ka katolika, rehefa manao sorona de jerevakivako fotsiny io, de fantatra hoe ary iny tranon'io a mananjanaka zao io a, zao io, zao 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 zao, de lasa makany am'le tranon'le olona, de tsy hitany aho fa invisible miditra ao am'le trano, de alaiko le anan'le zazakely iny, misy ohatran'ny zavatra alaina zay ao, de le zazakely mbola velona eo trano ao, de io no entina any amin'ny toerana any a, de apetraka eo ny ohatran'ny zavatra iny, de tsatohana ny antsy iny a, tsy hita le zaza ry, tonga de tsy hita. Mbola andraisina kely vetivety aho, mbola saika andehana mafy an'le ino moa ty satanique ty, le resaka satanique ty tany La Réunion, ranabavy moa maraka an'izay zavatra zay. Mbola nisy zazakely a, cinq conteneurs tany saika ho alefa tany La Réunion ho atao sorona, de sy pasteur Isidore hoe tsy makany nareo, petraka eto nareo, de mivavaka de mora anabavy efa tsy lasa petraka teto aho fa tsy nandeha, nefa saika zany endrasana sisa ry tatelo Anjanarivo reny ny namanay hoe andehana masina an'le anaovana anaparitahana an'le satanika fandroany zany, fa tsy nety le teo, de nalefa aloha alina amin'ny alalan'ny produit be da be mihitsy zany le izy, hoe be da be saika ona hoketrika tany zany anaparitahana, kanjo tsy tonga ahako. Lucifera tratra taty, tsy niseho tany, korotana be ny tany teo indray. De avy eo nirana indray hoe andany ana mandeha ho général ampidio Ravalomanana androany. Nisy fotoana le seho gazety le hoe ody hiakatra Ravalo, hoe hiakatra, tsy le am'izao a, le hoe amy 18 zao, fa talohan'izay misy le teo hoe ho avy dada. Misy pasteur eto ianao mipetraka, tsisy tsy mandeha any Afrika zany ianao. Larobia ny andro iny, lakamisy zay nijery gazety, resako tamin'ny Alain io le gazety hoe tsy afaka maka eto indray a, tsy tonga eto indray a Ravalomanana, ho avy indray hono izy amy 18, de hoe hitantsika eo zay le soratra any. De hozy izy hoe zay mahafaka ny lala izy mba teneno koa mba hanafaka anahy zay mantsy ny exploité ny numéro anahy, atsony aho any Afrika, de ameny billet a, de aleo mba zany makany izy le mpanompona za hoe makany ka aleo zany makany za zany tsy mandeha, fa ry zareo indray hono ny andeha any zao be da be isopina ay le ty ino mahanafaka ve nareo sa ahoana? Fa ato koa za zo hiteny hoe tato no nafaka ahy a, Jesosy aloha efa manafaka azy voaloha, de tsy maintsy hiteny mantsy izy hoe aiza ny nafaka ny lahy, de tsy maintsy hiteny hoe vahao ny oloko, maintsy misy alefan'Andriamanitra any hanafaka anazy, fa io tsy tonga amin'ny 18 zany, na iza ny poro an'ny dada na iza ny tsy poro an'ny dady eo, tsisy io aloha. Jereo tsara ny tena le valiteny le ranabavy taritiko lavalava kely mantsy izy zay le antony nidirako tato a, zany no mangetaheta de tonga Jesosy. Ara mbola niteny hoe raha mifantatrao aho hoe omeo rano hosotroko, hitanao mbola nangataka izy. Za no mangataka dia nankaty. Fa tsy iretsy no tonga ho azy tany. Za no nangataka dia nandalo aho dia nijery télé dia vakiko foana. Farany aho koa resy lahatra ho azy hoe mety anao mihitsy misy zavatra mandrivotra anao izany hoe midira aty fa ato ianao no afahana. Zay no nahatonga anah tato anabavy. Ah, ça va. Ahoana rahalahy? Non. Ohatran'izay ny fahazoako an'izy. Hoe mitaiza izany ilay fanahy. Lasa manakorontana eto amin'ny firenena izay ny fahazoako azy. Tsy haiko hoe ino loatra tsy azoko hoe tena mampitana izy. Iny moa izany ho anà personnel hoe c'est son vision iny, vision an'ilay izy hoe tairina dia an'azy iny izany hoe fahitany manokana iny izany. Fa raha ho hazavaiko anareo inona moa no tena i Maihol hoa na manondro an'i Doany sy manondro an'izany an, maka izy amin'ireny, capturer. Capturer izy amin'iny manondronondro hoe Madagasikara sy ny anona. Avy mi-capturer douane petit douane aty aty izy an, dia any Ambondrombe any satria montagne avo be efa niakatra tany Tsiafajavona. Iny ange efa natsipin'ny rivotra teny e! Niakatra izay ny Tsiafajavona an! Misy an'le iny le zalahy le amin'iny CD le hoe mivoaka tsara iny mantsy mise en scène izy iny, tena mise en scène iny bandy iny, le misy mivoaka satana tampoka iny, le tsy le bandy kely afo mandranto. Zay sy mandranto zany no tena hoe izy mantsy magicien. Fa le anakiray le mody mihogahoga le eh saika nodakako mantsy izy iny. De hitanareo ao an-tampon'le izy ao an, zao nataon'ny olona hoe ao an tsy azo itondrana baiboly. De hozy Maihol hoe za hitondra. De lasa niakatra teny an-tampona tsy afa-javona. De vao tonga ao izy de misy rano ao misy an'le doany. Miala tsiny amin'ity fa le izy moa histoire de tantaraiko. Sanatria zany fa hoe zanaka sy ray aman-dreny tsika kristiana, pipizan'le. Le doany pipizana. Tonga dia afaka kelikely tonga dia natsipin'le rivotra izy dia any ambany any ohatra pahiny le mpandeha. Izany hoe fantatr'le devoly fa mpinamana ihany nefa mifanasotasota. Dia amin'ireny izy le manondronondro ireny an, mi-capturer tena hoe mampiditra pouvoir izy. Jereo tsara ny anazy rehefa avy atao batisa hono zaraina antonony ny lehilahy. Zaraina an'le ohatr'izao, le mpifanondro iny izany ampidirana an'iny. Azonao? Dia ny doany ange, za zao hatramin'izay nidirako tato natao délivrance a, mbola tsy nisy niteny mihitsy hoe andao tsika hanao descente sur terrain ho any amin'ny doany Ralaimongina, ho any amin'ny doany ra. Zany no zavatra nahagaga anah hoe tsy nisy. Fa ny anazy tonga dia mailaka be izy hoe aiza koa ny doany? Dia ary automatique ny devoly manondro anazy hoe atsy ny doany koa satria efa fantatry ny devoly hoe haka hery izy. Fa iny an'ilay rahalahy anankiray tao anatin'ilay 2013 iny a, vision an'ny personnel iny. Fahitana iny izany anazy manokana hoe manondro atsy dia manondro ary dia avy eo nalefa savomboana teny. Fa ny Maihol captureny le hery afahany mipetraka amle 2013. Captureny izany dia iny manampy anazy ao, manome hery anazy eo izany iny dia iny na tomobila ange ananany, tomobila ananany ange mbola miaraka ary izay miantso an'ireny any amin'ny ranomasina e. Hoe antsoinao, misy pouvoir ataoko izay dia n'inon'inona ny tôbila ilainao dia hoe Chevrolet, ilay Chevrolet iny dia antsoina mihitsy iny, nananananananana dia mivoaka avy any anaty ranomasina avy any iny, tonga dia io. Dia hitanao, mba hampitombo an'izay izany no tadiaviny e, capacité de pouvoir hoe tiany ho dominer-na izany hoe prince dia mila maka, dia any amin'ny douane ireny ilay manondro dia mahazo, miditra ao aminy, miditra ao aminy, miditra ao aminy, dia ianao izay tondroiny amin'izay an, fanahy kely mandehandeha. Ianao izay capturé-ny, tondroina amin'ny anaran'i Jesosy, anona maty tamin'ny antsasaky ny Hitanao? Dia ianao lasa misy an'iny fanahy iny ianao an, dia iny ianao ilay miparitaka. Nenazy izany an, fiangonana tonga dia izy daholo. Hitanareo ilay hoe femme? Nenazy mantsy maka hery amin'ny vehivavy. Ilay femme mantsy izao fiangonana any Apokalypsy manerana an'i Madagasikara fa misy dikany ho ahy io. Femme tonga dia tsy mpino mihitsy hoe vehivavy. Fa vehivavy ny angalan'ny garem pouvoir ohatr'izao miala tsiny amin'ny tanana efa tsy izy intsony maka vehivavy roa izy dia ataony ohatr'izao amin'ny alina eo amin'ny nonony sy eo amin'ny anany eo angalany hery dia avy eo amin'izay dorana amin'izay amin'ny afokasika ny tanana dia amin'ny 7 alina izy lasa amin'izay izy miodina manondro an'ireny doany ireny maka pouvoir izany hoe raha boriboriko izany ilay tenin'ny rahalahy itsy Maka izy a, dia anazy. Azonao? Dia izay tsy tiany a, alefany. Ampikorontaniny izany. Dia rehefa feno amin'izay ny anazy a, dia ny firenena no potehany satria izy tsy maintsy hitondra. Any firenena mody teneniny hoe ary, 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 dia hozy izy le rahalahiny moa hoe nefa taorianan'izay an, dia korontana be ny nisy, dia nitoroko mantsy le rahalahy iny hoe misy zavatra tokony tenenina nanontanianareo anay ihany, ka se anie hozy izy ry andry mbola tsy sahy miteny an'se e, fa se ny lakile an'iny hozy izy, andraso fa mbola ho avy ny fotoana, satria iny le niteneniko hoe nila rà ny devoly tao anatin'iny, dia tsy nahazo an'le rà, fa. Marina zany iny fahitana nataon'le le am 2013 iny, marina be iny, ary za mino an'iny zany. Fa tsy essentiel be zany le hoe tonga eny ianao de mivavaka ho an'le douane hoe anona fa ety ihany zany de efa mety atao le izy à distance e, fa tsy de tsara loatra le manana satria hoy za hoe vao mi-permettre ianao de mety ho possédé anao raha kely le hanina anao, ka ny anazy efa pouvoir satanique ko vao manondro izy de tsofoka de ao anaty, capture an'le fanafody ato de ahodikodina eo de any aminy any de lasa henjana be izy, zay angamba iny. Question indray ary raha misy ahoana ny andro? Ahoana rahalahy ny fomba ahatadidianao an'ireny code mipetsapetsaka be dia be amin'ny zavatra lazainao? Misy code mantsy any an-tanà, dia tianao dia izy an, ho tadidinao tadidy le secret rehetrarehetra mipetraka rehetra mipetraka. Dia tiako ho fantatra hoe le nom mipetraka amin'ny nom mipetraka apetraka amin'ny olona rehetrarehetra ireny an, nom complet ny satana ve izy ireny? Nametraka zao ianao teo Ravalomanana, dia Diego izy, nametraka koa teo Mamy, dia Diego izy, dia mbola mametraka koa zao, mipetraka eo dia hoe fa voasokatra fa mahavany sa ao no amboarina? Hay, le izy ny tena marina an, i Andry zao ny anarako, anarako zay zao, fa isan-tao mi-jouer. Any amintsika zao dia inona zao ty? Andry, Andry zao ty. Zay zao amintsika normal. Ha, ny anahy teraka tamin'ny volana alina dia i Anna nataoko anaran'ny zanako. Azonao? Raisinao positif zany ilay izy hoe Ravalomanana, Marc, nareo zao mety ny sasantsasany taminareo zao raha tsy ni-copier-coller ilay izy tsy nahalala nareo. Zany hoe ny tiako tenenina, apetrao fotsiny ilay izy hoe raha Mahery ny anaranao dia Mahery aloha ianao zay. Raha i Andry ny anaranao dia i Andry aloha ny anaranao zay. Azonao? Le miditra le decodage mantsy an, efa Lucifer zany no manome hoe zao anie ny code-n'io e, zao anie ty e, ty anie ka zao e, zany a, za zao an, zany andry zany anie natao hoe hijoro e, ohatran'ny Andry TGV, Andry ny anarana, hoe andriana, hoe hijoro an, hanankinana, fa lasa le i Andry indray no, dia fantany hoe i Andry ny anarako, hijoro aho, dia fa tonga dia nataony prince koa ny tena, hoe prince de Satan, hijoro koa zany lahy. Tena hoe i Vola zao ny anaranao dia codena, zany Vola zany anie zao manam-bola, aa. Azony se, fa le izy an, Satan mihitsy no manao transformation an'le izy hoe marque, signe, ohatr'izany azonao, efa satria i Ravalo koa efa nanolo-tena ho an'azy, dia automatique le anarany codeny hoe zao ianao, zao ianao, zao ianao, fa le izy zany ho antsika personnel tokony mipetraka fotsiny hoe ianona ny anaran'i se dia zay, ranona ny anaran'i se dia zay, aza mandray an'le izy hoe ny anarako zao zany ianona dia ahoana zany zao zany, aza mandray an'izay hoe ny anarako zao misy hoe Ralambo dia ianao zany hitovy amin'ny lambo, aa raiso fotsiny le izy hoe positive eo fotsiny le izy hoe raha ianona raha anona ny anarako an dia zay aloha zany ianao. Tsy haiko na hoe marina angamba izay tiako tenenina izay fa aza manakatra be ianao hoe hay Lianja na hoe Ianona na hoe Nivo na ohatr'izany, aza mandray an'izany na hoe aza mandray an'ilay izy mihitsy izany fa raha vao mikôdy an'io ianao dia farany io isaky ny tehatehaka ianao dia misy any dia hoe Tovo ny anarako dia izany Tovo izany izao izany an! Tovo, mpanovo be izany ilay bandy io. Dia isaky ny misy miteny anarana indray hoe Ianona ny anarako. Dia any indray ianao hoe hum ity izany tena mahapimehy be ity, ity ilay ity izany ohatr'izao. Aa. Izay aloha izany ny tany aminy izay. Fa ny antsika matoa napetrak'Andriamanitra ilay anarana dia izay aloha izany ny anarantsika amin'ny maha antsika antsika. Io nge tsy azo ovaina e. Fa satana hoa manova foana. Manova foana izy. N'inon'inona zavatra eo dia ovainy foana. Dia mba tadidy izany ilay code. Dia rehefa mijoro vavolombelona izany an, dia miezaka mamita hoe ohatr'izany ange ny filazan'ny ray ny vepapa. Ohatran'ny nahita anao, ny anahy izao Jesosy an. Na anda.